Miarahaba antsika rehetra indray tratr'ity fotoana sy fandaharana izay efa mamintsika sy tiantsika loatra ary iarahantsika midera an'Andriamanitra ity. Amin'ny fotoana tahaka izao dia tokony hasandratra mandrakariva Andriamanitra. Ary tsy hoe ny eto an-drenivohitra eto Antananarivo ihany no ahafahana manatanteraka izany amin'ireo karazana mpihira sy chorale maro fa azo atao koa ny any ivelan'Antananarivo. Koa amin'ity androany ity dia somary hiova kely ny fandaharantsika satria dia nanasa groupe mpihira ivelan'Antananarivo isika. Ka ny groupe izay asaina amin'izany dia ny groupe avy any Andapa. any amin'ny faritra avaratry ny nosintsika ity. Izany groupe izany dia manana anarana hoe Giovani Passer. Groupe izay midera an'Andriamanitra, manome voninahitra an'Andriamanitra ary mitory ihany koa ny famonjen'i Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny talenta izay ananan'izy ireo, nomen'Andriamanitra azy ireo dia ny hira izany. Koa mialohan'ny hanoantsika ny sangan'asan'izy ireo izay nitsongaina mba hiarahantsika midera an'Andriamanitra amin'ity takariva ity, dia andeha isika hamaky izay voalaza ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fahasivy amby 60 ka ny andininy fahatelopolo no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hankalaza ny anaran'Andriamanitra amin'ny fihirana aho ary hidera azy amin'ny fisaorana. Ny olona anankiray izay matoky an'Andriamanitra, miantehitra amin'Andriamanitra, dia mahita fotoana mandrakariva hifaliana na eo aza ny zava-tsarotra izay lalovana. Mahita fotoana mandrakariva hiderana Azy na dia mandalo zavatra tsy ampoizina aza eo amin'ny fiainana. Koa amin'ity androany ity dia tianay ny hisintona ny saintsika mianakavy, hiaraka amin'ny groupe Giovanni Pasera hidera an'Andriamanitra, hihira ho an'Andriamanitra ary hankalaza an'Andriamanitra satria tsara loatra ny Andriamanitsika, tsara ary tsy mpanao afa-tsy ny tsara. Andeha ary akambantsika ny fo sy ny saina ary ny fanahy hiaraka hidera Azy miaraka amin'i Giovanni Pasera avy any amin'ny Fiangonana Advantista any Andapa. Tsika ndeha hivavaka, hivavaka, hivavaka e, hivavaka amin'Andriamanitra ilay Nangamatsika. Alona tsika ndeha hivavaka, hivavaka, hivavaka e, hivavaka amin'Andriamanitra ilay nangamatsika. Allo eke, allo zalahy, allo fody asan'Andriamanitra, allo babe. Allo nine, allo handeha hivavaka e. Allo eke, allo zalahy, allo fody asan'Andriamanitra. Allo babe, allo nine, allo handeha hivavaka e. Aza mangataka andro lava eke, hivavaka, hivavaka e. Ty fiainana mivadibadika e, anio no tsara indrindra. Andriamanitra any an-danitra mizaha anao, mizaha zaho. Tiany loatra tsika jiaby mba hivavaka aminazy e. Allo eke, allo zalahy, allo fody asan'Andriamanitra. Allo babe, allo nine, allo handeha hivavaka e. Ho avy izy e, ho avy izy e, tsy mpandizeny anao za soromo. Mila ambara. Andriamanitra hanaraka ny teniny. Ny olon'Andriamanitra dia miavaka, olo-miova fo sy saina amam-panahy. Olom-bavaka isan'andro tsy mba sasatra sy matahotra Andriamanitra. Olo-masina madio am-po tokoa, be fitiavana tsy manao otripo. Mankatò ny didiny, manambara ny hatsarany, ka mijoro ho vavolombelony. Azo atao raha toa ka sitraka ny ho zanak'Andriamanitra avo indrindra. Manana toe-panahy tsara, mendrika ankasitrahany tokoa. Azo atao raha toa ka sitraka ny ho zanak'Andriamanitra avo indrindra. Manana toe-panahy tsara, mendrika sy ankasitrahany tokoa. Ireo izay naterak'Andriamanitra manana fanantenana vaovao. Vonona hitsena ny fiavian'ny Tompo Zay ho avy tsy ho ela. Na ho ela na ho haingana izany Dia miandry am-paharetana hatrany. Miaritrana mafy izany fiainana eto an-tany. Miaraka amin'i Jeso mandresy hatrany. Azo atao, azo atao, raha toa ka sitraka. Ny ho zanak'Andriamanitra avo indrindra Manana toe-panahy tsara Mendrika sy ankasitrahany tokoa Azo atao, azo atao Raha toa ka sitraka Ny ho zanak'Andriamanitra avo indrindra Manana fanantenana hatrany Ka handova fiainana mandrakizay Ka handova fiainana mandrakizay. Hivavaka amin'Andriamanitra Ray. Zao no hafatry ny Tompo, mahareta hatrany hatrany, mivonona mba handresy. Ny devoly dia tsy faly aminao, fa mikendry ny handavo anao. Nefa matokia hatrany, Jeso rery no jerena, f'izy no hiaro sy hitsinjo anao. Ireo teny fikasana nomeny, tehirizo ao am-ponao izany. Raiso koa ny tanan'ny mpiafino, izy no hitarika anao. Raha mivavaka ianao ry sakaiza, ka hanompo an'Andriamanitra Ray, aza ny olona jerena, fa ny Ray any ambony, aoka ianao hifantoka aminy. Aza mba mierikerika intsony, tahaka Petera fahizay, ndrao dia rendriky ny onja, onjam-piainana eto an-tany, fa Jesosy ho eo aloha no jerena. Ireo teny fikasana nomeny, tehirizo ao am-ponao izany. Raiso koa ny tanan'ny mpiafino, f'izy no hitarika anao. F'izy no hitarika anao. F'izy no hitarika anao. Fantatrao ny fiainako ety, andalovan'ny sedra marobe. Mila hahakivy ny fo. Satria lavitra Anao ry Jesoa. Miangavy aminao.